Alatsinainy efatra amby roapolo jolay taona telo amby roapolo sy roa arivo manolotra ny arabaombam-pirarehetra tompok'lasy tompoko vavy manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny afarany mirabanao ihany koa fitiavana tony Piarabanao, Miki Andriambonilaza ary ampitiavana tomboky vavy sy tomboky lahy no hitsidihana ny tokantrantsika amin'izao fiandohan'ny herinandro vaovao izao manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao mivantana hatramin'ny farany. Tony mazatra antsika ary dia ny tapany voalohany amin'ireo lohatenim-baovao no andeha arosoantsika izao. Tapaka nandritry ny fivirimben'ireo mpikambana ao anatin'ny UCTU na ny vondron'ny mpitatitra andrenivohitra. Ny fampiakarana ny sarandarana manomboka ny fiandohan'ny volana aogositra telo amby roapolo sy roa arivo. Hiakatro valonjato ariary ny sarandalana eto Antananarivo renivohitra manomboka indray aogositra telo amby roapolo sy roa arivo. Tokony hiahemitra ny fifidianana ho filoham-pirenena ahafahana manomana fifidianana marina tsy miangatra sy ekeniny rehetra ho ny antoko politika iray izay indraisin'ny vondrom-piarahamonina ny fampandrosoanany atsimon'ny Afrika na SADC androany tonga anao tombana ny toetra lahym-pifidianana sy ny favononan'ny voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ny seni amin'ny fitrehana ny fifidianana ny vondrom-piarahamonina ny fampandrosoanany atsimon'ny Afrika na ny SADC. Fa amin'ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia mpanangom-bokatra roa no notafian'ny jiolahy mitambasy sy vita tanana androany tokony tamin'ny elinora sasamaraina tao amin'ny tanàna miadamanjaka fokotany amboibary ao anatin'ny kommunina sady distrika ny soavinandrina vola amin'ny totaly dimy hetsy sy iraitapitrisa ariary no lasan'ireo jiolahy tamin'izany. Ary farany mandeha tsara ny fiomanana hiatrehana ny lalao nosy io ny komity mpikarakara ny lalao nosy efa anatin'ny mamaraparina ny asa fanamboarana ireo kianja sy ireo fitaovana entina hiatrika izany raha ny eo amin'ny lafi ny fotrafitra sy tamanokana. Fa vaovao nanatra ny maro androany ny fanapa-kevitra izay no raisin'ny fivorimbeny ireo mpikambana ao anatin'ny UCTU na ny vondron'ny mpitatitra eto andrenivohitra dia ny fampiakarana ny sarandalana manomboka ny fiandohan'ny volana aogositra telo amby roapolo sy roa arivo. Hiakatra ho valonjato ariary ny sarandalana eto Antananarivo renivohitra manomboka ny ray aogositra telo amby roapolo sy roa arivo. Tsy emitra amin'ny fanapaha-kevina intsony ny UCTU na isy aza ny fangatahana fampiresahana avy amin'ny fitondram-panjakana raha nambarany mpikambana ao anatin'ity vondrony mpitatitra ity efa tsy zaka intsony ny fidangan'ny vidim-piainana eo ihany koa ny faharatsin'ny lalana ary ny fidangan'ny saran'ny fitsarana afiara hoy ny UCTU antony tsy maintsy ampiakarana ny sarandalana fanazavana notrandrahany antitra Lalarisoa. Nanatanteraka fivoriam-be ny mpikambana ao anatin'ny vondron'ny mpitatitra eto Antananarivo renivohitra ny alakamisy roapolo jolay telo amby roapolo sy roa arivo lasa teo ny fanoka tamin'ny fandinihana ny sarandalana ny fionana tapaka nandritra izany ny fanitsiana ny sarandalana ho valonjato ariary manomboka ny iray aogositra telo amby roapolo sy roa arivo ho avy izao raha toa ka enjato ariary izany amin'izao lany zato isanjato io fanapaha-kevitra io nandritra ny fivoriana raha ny vaovao voaray tsy anaiky ampiato io fanapaha-kevitra iombonana io intsony ny vondrony mpitatitra na dia mety isy aza ny fampiresahana amin'ny manam-pahefana izany dia noho ny fahasarotan'ny fiainana efajaka araka ny vaovao voaray hatrany antony maro tokoa nambaran'izy ireo fa manery azy ireo ampiakatra sarandalana anisan'izany ny fidangany vidim-piainana izay efa miakatra isan'andro eo ihany koa ny fampiakarana ho ampiarina manomboka amin'ny fiandohan'ny volana aogositra amin'ny sarany fitsarana fiara ankoatra ireo manampy trotraka ny fahapotehan'ny lalana eto Antananarivo renivohitra sy ny fitohana ny famovozana teraka izany vao mainka mampitombo ny fahatiantoky ny mpitatitra ny fahasimban'ny fiara noho io faratsiny lalana io hatrany satria lasa manolo kojakoja ny fiara matetika izy ireo ka vao mainka mitombo ny vola mivoaka raha tsy ahivina efa heritaona mahery lasa izay
Nu efa nikiasa pakatra ny sarandalana ho valonjato ariary ny mpitatitra vondrona ao anatin'ny UCTU saingy noho ny fifampiresahana tamin'ny fanjakana sy ho fitonjovana ny vahoaka ariary zato ihany nampiakarina ka lasa eninjato ariary ny sarandalana. Efa tsy zakan'izy ireo intsony anefa ny zava-misy amin'izao. Antony ampiarana io sarandalana ho valonjato ariary io manomboka amin'ny ray aogositra ho hiatran'ny UCTU. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa tokony haemotra ny fifidianana ho filoham-pirenena ahafahana manomana fifidianana marina tsy miangatra sy eken'ny rehetra hoy ny antoko politika iray izay noraisin'ny vondrom-piarahamonina ho fampandrosoanany atsimon'ny afrika na asadek androany tonga anao tombana ny toetra ra-pifidianana sy ny fahavononany vao miera-pirenena maleo tena misana ny fifidianana na ny seni amin'ny fiatrehana ny fifidianana ny vondrom-piarahamonina fampandrosoana ny atsimon'ny afrika na sadek manoloana ny toetra ra-pirenena amin'izao fotoana izao dia nilaza koa ny antoko politika iray izay noraisin'ny sadek androany fa tsy tomombana ny fanomanandra ra-pifidianana tsy atokisana ny mangarahara sy marina ny seni izay mandraikitra ny fifidianana ho izy ireo nitrandraka ny vaovao ilantony ny ena santatra sy erikanefson tsy mbola tomombana ny raharaham-pifidianana ho ny antoko politika iray tao anatin'ireo noraisiny vondro ny mpiaramonina ho fampandrosoana ny atsimon'ny afrika na sadek androany ny rafitra miandraikitra ny fifidianana mihitsy no mitanila ho ity farany hitantaratra amin'ny tsy fandraisana andraikitra ireo rafitra eto amin'ny firenena manoloana ny toetra raha misy izany ho hiatrany ny tatry ny antoko politika mametraka ny ayany satria misy rafitra eto tsy mandray andraikitra manoloana ny fihetsika ny mpitondra fa mandray andraikitra rehefa misy zavatra ataony aty amin'ny tsy mpitondra raha tsy miteny hoe fanoerana fa ny tsy mpitondra zay zavatra zay miteraka ia na bita aza fa efa mandika lalàna akitsy rano le mpitondra dia tsy misy rafitra afaka mandray fepetra ho any zany voaresaka atao anatin' izy mazava ho azy sa dia miaianareo mikasika ny hoe naturalisation voaresaka iteo zany ny aya amin'ny hoe fanitsarampandrena voaresaka iteo zany ny aya amin'ny fomba fiasa ny rafitra ny seni ny fitsarana avy mombany lampandrena voaresaka iteo zany dikany a le zavatra fantatra reo fa mampiaya rehetra ny rafitra politika eto madagasikara dia nambarana iteo avokoa zany zay zahay moa tsy afaka manery an'zareo hoe tsy maintsy andrefepetra amin'ny fanandrify amin'ny etaetanay sy ny zavatra andrasana ay zareo fa nisorana ihany zany dia hoe tafitany aminy aloha le afatra ary ny raisiny tsara ary nanambara taminay zareo fa hoe nazahoany zareo sy nafantarany zavatra betsaka le fampiresana teto androany tokony ahemotra ny fifidianana ho filoham-pirenena fana manomana fifidianana marina tsy miangatra sy ekeny rehetra hoy kosa ny antoko politika iray ny fahitanay azy tamin'ny fanadiadiana maro zay natao na fitsibotsahana tany fotony na tamin'ny atotantaratasy dia hitanay hoe tsy tomombana efa ny manana ny raharaham-pifidianana tokony ahemotra ary tokony isy zavatra neutre zay lezeni zay tokony hitantana azy misy kota io tsy teteza mihita fa intermédiaire izany hoe tsy structure constitutionnelle anomanana ny zavatra fifidianana tsy miangatra marina azony rehetra ekena nampianto ireo vovonana politika misy eto madagasikara ny vondro mpiaramonina ho fampandrosoana ny atsimon'ny afrika na sadek androany fivoriana entina anaovana tombana ny raharaham-pifidianana mialohany irosoana amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena eto madagasikara fifidianana madio sy mangarahara no tanjona ireo antoko politika rehetra eto madagasikara dia anao tatitra mikasika ny zava-misy eto amin'ny firenena avokoa manomboka androany hatramin'ny voalohany volana aogositra ka amin'ny alalana izay tatitra ny mpanao politika izay no anisany hafahany sadek manao tombana lafim-baovao hafa tsara kokoa raha mametra-pialana ny minisitry ny angovo rehefa tsy voafeny ny asany era ny fanambarany mpiaro ny zon'ny mpanjifa eo anivon'ny MCI na ny malagasy contre l'inflation androany na dia efa nomenina fepotoana telo herinandro aza ny ministry ny angovo efa mibaribary ny tsy fafehezan'ny zava-misy ho ny mpiarin'ny zon'ny mpanjifa ka tsy tokony hiandry zany fepotoana zany vao hiala amin'ny toerany fanehoana tsy fahombiazana ihany koa ny fanesorana amin'ny toerany ireo talemaro sy ny filazana fa papangony natapaka ny jiro
anisany fanapakevitra nankasitrahany ny fikambanana AMC kosa ny fanafoanana ny autorelevé izay tena nampitarainareo mpanjifa no sady anehona ny naky toto ny andraikitra asa teo anivon'ny orinasa jirama nanatrika ny valandresaka isy Belarandriamazava sy fetrany mananjara efa filohan'ny filakevi-pitantanana teo aloha tao amin'ny jirama ihany no lasa minisitry ny angova amin'izao ka tsy misy azo antenaina ny mety fanavaozana hoentiny ho ny mpiaro ny zo ny mpanjifa eo anivon'ny MCI na malagasy contre l'inflation ny mety amin'ny kokoa dia ny mametra-pelana rehefa sofeny ny asany hoy izy ireo efa nisy ny fepotoana telo herinandro nomen'ny filohan'ny repoblika amahana ny olan'ny fahatapahan'ny herinaratra lavareny sy matetim-piavy raha ny zava-misy anefa vao mainka amin'ny fanehona ny fahalemena amin'ny fanesorana amin'ny toerany ireo talemaro sy ny filazana fapapango no nahatapaka ny jiro ny hoe kotozafiany ny leksisy satria fantatsika nefa ingay ministra amin'izao fotoana izao hoe dia PCA ny jirama no nomena ministra ary efa niara ny asa tamin'nyingay ministra teo aloha izay manana ny olana arabola maromarina kokoa ny fanokodonam-bola ny tao anatin'ny orinasa jirama zay efa lasa nandositra mora dia izay anankoloa ireo ny fomba hoana no ananana ifatokisana fomba hoana nananamty fifatokisana ny amin'ny olona ny ratsy kombakomba raha ohatra ary tena hoe tenenitsika hoe adio ny saina ny fodimpisainana tsotra ny hoe enjeo ary ary takinay mpanjifa malagasy ny fahatongavana n'ireo DG anakoa zay lasa nandositra ireo a ka manimba nyty orinasa jirama ty a ary mamotika ny mpanjifa malagasy izao zay ny takinay raha ohatra hoe vitanao izay a dia rabasoa rapajara faharoa manaraka an'izay mbola mitaky izay tsy andry tsony izay zay anton'izay mahatonga anay tsy ananana fatokisana amin'la tompona ndraikitra amin'izao fotoana izao satria hoe kotozafy any leksisy de tsy mety lay izy fa ny tsara mahatonga anay ny hoe tsy andry ny amin'ny sisy septambra intsony zahay zay fepotaona nomeny filoham-pirenena fa ny anay de tsotra ny hoe tsara kokoa ny manetra-pialana zay no faendrena anisan'ny fanapaha-kevitra nankasitrahan'ny MCI ny fanafoanana ny fiandrasana avy amin'ny mpanjifa ny tarehy marika amin'ny soratra eo amin'ny compteur na ny antsoina hoe autorelevé izay tena mampitaraina ireo mpanjifa efa antaona nanomboka tamin'ny krizy ara-pahasalamana noho ny aritra ny fanaovana izany asa autorelevé izany ny mpanjifa nefa mety mandiso ny fandaniana ihany koa izany ny estime zany amin'ny ankapobeny de hoe vina no ataon'ny tompona ndraikitra ao anivon'ny jirama ka minjerany amin'ny factura lasa double quadriple atrany amin'ny tseritreretiny saina ntsony ny factura zay voaray eo ampilatana amin'ny mpanjifa ka vokany lasa nysavoritaka ny mpanjifa ary tsy navoaloany ntsony ny factura anaovalandresaka ho any mpanao gazety androany ny mpiaro ny zo ny mpanjifa MCI malagasy contre l'inflation androany vaovao ny fampianarana ambony nilaza ny syndikat ny mpiasan'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ratsiansa fa noho ny fanaovan-dramatoa ministra antsirambany no tsy natomombana ny fanadinam-panjakana bakalorea tamin'ny anandro to raha tsy ivina dia efa nitaky ny fanesorana dramato ministra ny syndika noho ny tsinjy azo lena ataon'ny amin'ny mpiasa sy noho ny fisiny korotana lava reny eo anivon'ny ministera nanomboka ny nazahoan'ny fintantanana manamafy ny tokony anesorana ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana aratsiansa ny syndika ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana aratsiansa nanamafy araka izany izy ireo ary raha ny fanambarany izy ireo androany teo amin'ny zay toerana nanatanterahana izy ireo ny fandraisam-peo izay ndeo arahantsika ary andrasana metraka olana vaovaondray zay vo andray fanapaha-kevitra ianareo a fefa ny zanahary misy zao nampisehony tsy fahaizamanaony anatrehany vahoaka malagasy de aza vela animba ny mazinareo fitondrana io ramatao ministra io fa ny vahoaka malagasy mihitsy no efa mangataka ny fialany a zao a ny ss zahay tsisy zavatra tomombana ny borsa zao tokony efa hozaraina indray lasa efa tsy vatsim-pianarana ntsony noho n'izay fitavozavozana ny fikarakarana zay a fa lasa hoe vasina vakansy angamba na vasina iny satria ny mpianatra zao efa ho vakansy koa nefa mbola tsy vita ny fizarana an'izany borsa zany a zay nandeha isam-bolana taloha
Fanamoka fanambarana iombonana andro an'ireo filohan'ny fikambarana miisa sivy ao amin'ny Oniversite n'Antananarivo manoloana ny tsifandoavana ny vatsimpianaran'izy ireo. Manome 270 ora ho an'ny ministera ny fampianarana ambony hamoana ny vatsimpianarana ireo filohan'ny sindikan'ny mpianatra filohan'ny fikambanan'ny mpianatra azavady na izany aza mitakiny tsy tokony sy ny fatapahan'ny fampianarana intsony ireo mpianatra manoloana ny taom-pianarana eny oniversite izay efa tena ahitana fahatarana amin'izao fanambarana eo amin'ny fandraisam-peon'ny Sibelarandry Mazava. Miamafana ny toetra iray eny amin'ny anjery manontolo eny Ankatso amin'izao na dia efa nisy aza ny fampiresana teo amin'ireo tompon'andraikitra ambony saingy tsy mbola nisy ny vahaolana nivoaka tamin'ny fanginany ireo fikambanan'ny mpianatra ary namoaka fanambarana iombonana mikasika ny famoana ny vatsimpianaran'izy ireo. Vatsimpianarana tamin'ny taom-pianarana raika amby roapolo sy roa arivo sy roa amby roapolo sy roa arivo no mbola tsy voaloha ary mbola nisy ihany koa ny vatsimpianarana tamin'ity taom-pianarana ity mbola tsy voaloha hatramin'izao. Kotakian'izy ireo ny amoan'izany ka antony nanomezana ny fehimpotoana roa amby fitopolo ora na io anefa izany fanomezana fehimpotoana izany nangataka ireo mpianatra ny tsy ampitsarana intsony ny fianarany eny anivon'ny oniversite. Efa tena lany fotoana betsaka amin'ny mpianatra anoho ireo fitokonana sy olana isan-karazany raha tsy eo amin'ny sampandrara dia eo amin'ny mpampianatra sesesy, raha tsy izany eo amin'ny fampiatranoana ny mpianatra mangony fotsiny tsy fandoavana ny vatsimpianarana any ka lasa tsy tapitra araka ny fehimpotoana tokony izy intsony ny taom-pianarana fa mihitatra araka ny zava-misy ka tena mampitarain'ireo mpianatra. Etsy ankilany mangataka ny tokony hanavaozana sy jerena ny fotodrafitrasa rehetra ianarana sy anaovana fikaroana ihany koa ireo mpianatra eny amin'ny oniversite mifanindran-dalana amin'izay ihany koa ny fanamafisana ny lafiny fandriam-pahalemana izay lasa goragora. Filohan'ny fikambanan'ny mpianatra miisa sivy ao amin'ny oniversite an'Antananarivo namoaka ity fanambarana ity androany. Fahavalon'ny fiainam-bahoaka ao amin'ny distrikan'ny Toliara faharoa faritra atsimo andrefana ny fasika mifindrafindra. Fodrafitra samy maro no simba ny fasika toy ny lalana sy ny sekoly tao amin'ny kommuna Belalanda tafiditra ao anatin'ny fanatanterana ny tetikasa ny filoham-pirenena antsoina hoe tetikasa mionjo ny hetsika ceinture verte ho fiarovana ny fiainan'ny mponina ao amin'ny faritra Androy Anosy ary atsimo andrefana. Famorena zanakazo Lalanda sy Laloasy ny nanamariana ny andro maneran-tany iadiana amin'ny tany ngazana sy ny ahitany teto amin'ny kommuna Belalanda ao anatin'ny distrikan'ny Toliara faharoa izay notarian'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy Vina Marie Orlea ary notron'ny filoha lefitry ny antemberan-dola izay misahana ny tapany atsimbo Nicolas Rabemananjara andry antoerina ihany koa i Gratia Andriatsitoerina sy Rojo Andriambololomanjato mitatitra ny zava-misy amintsika. Ny findramonina avokoa ny ankamaroan'ireo mponina ao amin'ny kommuna Belalanda distrikan'ny Toliara faharoa vokatry ny fifindrafindran'ny torapasika ka mandrendrika ireo fotodrafitrasa maro ny entana ary ny voly. Tsy nitsahatry ny hamafy nefa izany ny fifindranisika izany tao anatin'ny telo taona vokatry ny fiovaovan'ny toetrandro. Na ny lalana ihany koa azy dia atototry ny fasika ka mety hampiemotra ny mpizahatany raha mitohy raha ny fanazavana. Dina fa ty toerana misy antsika ty zao tamin'ny taloha tsy nisy fasika ty. Tena tsy nisy fasika. Zahay tamin'ny taloha mandalo eto mandeha amoron-dranomasina tena lalana andalovana ity ary nisy sekoly ny dia eto amin'ny toerana ity. Fa noho n'ilay fiovaovan'ny toetrandro ny fifindrafindran'ny fasika dia lasa ty lehibe fasika hitantsika ty zany. Fambolena zanakazo Lalanda sy Laloasy no nanamariana ny andro maneran-tany iadiana amin'ny fiangazanana sy ny haitany teto amin'ny kommuna Belalanda distrikan'ny Toliara faharoa izay notarain'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy Vina Marie Oya. Tafiditra ao anatin'ny fanatanterana ny tetikasa ny filoham-pirenena antsoina hoe tetikasa mionjo izay vatsian'ny banky iraisam-pirenena izao hetsika izao. Hektara maro no voakasiky ny tetikasa ao amin'ny faritra Androy Anosy atsimo andrefana. Izao no manam-pirofa mitsinjo ny vahoaka amin'ny lavitr'ezaka sy ny foezaka ny filoham-pirenena hoy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy. Ara-teknika moa izany dia misy ny fametrahana ny brise vent ahafahana miady amin'ireo resaka fasika goavana dia goavana izay misy aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy a, dia ny fametrahana ihany koa ny fambolen-kazo, ny fambolena Lalanda, ny fambolena Laloasy a, ary ny resaka famerenana ireo ala simba moa izany a aty amin'ny faritra anankitelo izay notononiko teo. Faharoa manarak'izay a dia misy ihany koa
zay ny tsinisan'ny zavatra goavana ihany koa anatin'ny tetikasa ity dia ny fampitaovana. Fampitaovana ministeran'ny tontolo iainana sy fandrosoana lovain-jafy any amin'ny ministera foibe fa indrindra indrindra aty amin'ny fitelehavam-paritra tafiditra anatin'izany ny fitelehavam-paritra ny tontolo iainana sy fandrosoana lovain-jafy eto amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy ny faritra Nosy ary ny faritra Androy. Misy ny fampitaovana amin'ny alalan'ireo fanomezana ôtô sy fiarakodia moa izany maromaro a, fa misy ihany koa ny fanavaozana ireo birao an'ny fitaliavam-paritra sy ireo birao an'ny cantonnement ny Beniala izany a amin'ireo faritra anankitelo ireo. Tonga nanao ny adidiny teto amin'ny kommune Belalanda ihany koa ny filoha-lefitry ny antenimierandolona misana ny tapany Atsimo Nicolas Rabemananjara nisaotra manokana ny azy ny governoran'ny faritra Atsimo Andrefana tamin'ny fanotronany. Eto isaorantsika manokana andriamanitra OVP ny vice-président Sena fa izy toy lehibeko lehibentsika baka toy satria izy ny filoha-lefitry ny antenimierandolona lehibe ny senatera reo izay miandraikitsy manokana mba mitsika tapany Atsimo iaby toy la jusqu'à Fordan jusqu'à Fianarantsoavy jusqu'à Mananjary any Manakarany jusqu'à Vangaindrano any feheziny aby zay ka zay anavako an'izao hoe nareo sevakio mandeha anamarinika eto satria atoroko madamo ampelasoa ro atoroko lehilahy tovolahy manahaka nototosaina nandritra ny fanamariana ny andro maneran-tany adina amin'ny fiazanana sy ny ahitany tao amin'ny faritra Atsimo Andrefana ihany koa ny fankatoavana ny drafitra PAGNA plan d'aménagement et de gestion ho an'ny asa fanamafisana ny foto-drafitra Sahamaitso ho fiarovana ny tontolo iainana ao anatin'ny tetika sy onjo. Odisika tany ary ny fampahalalam-baovao mandeha tsara ny fiomanana hiatrehana ny alalaon'ny Nosy ho ny komite mpikarakara ny alalaon'ny Nosy efa ao anatin'ny famaraparanana ny asa fanamboarana ireo kianja aisy ireo fitaovana entina hiatrika izany raha ny eo amin'ny lafiny foto-drafitra sa manokana ifanisany koa any fitsiriana nataon'ireo firenena rahavavy anisan'izany Ilarinio izay nanao fitsiriana ny vozotry ny fikarakarana izany ilalaon'ny Nosy eto Madagasikara izany ny herinandro lasa teo. Vaovao nangonin'ny Eliza Herman. Telopolo andro sisa dia tonga ny andro hiatombonin'ny ilalaon'ny Nosy eto Antananarivo. Tomombana avokoa ny fikarakarana dia mbola eo ireo mpitsy ny andalam-panatanterana hoy ny komite mpikarakara. Efa mamaraparana ny asa fanamboarana ireo kianja ho ampiasaina amin'izany ilalaon'ny Nosy izany avokoa ny tompona andraikitra eo amin'ny lafiny foto-drafitrasa. Ireo atleta ihany koa dia efa manatanteraka ny fanazaratena miaraka eto an-toerany taoriana ny iverenany sasany amin'izy ireo avy any Chine. Efa andalana hiatrika higadona eto an-drenivohitra avokoa ireo mpandray anjara. Raha mandeha angamba nareo mandeha mitety ny sita rehetrarehetra raha tsy hiteny kianjan'ny barea io efa eo ampanamboarana an'ilay parti asiana ny pista sasany a sy anamboarana ny terrain d'échauffement ny any amin'ny stadina larobe moa dia isaorana anisany isaorana manokana ny andriamatoa filoham-pirenena fa ho vita ny stady rehefa ao anatin'ny fanamboarana tanteraka izay iarahantsika malala fa eny a andeha andraisantsika ny lancer rehetrarehetra épreuve de lancer sy ny épreuve combiné hitantsika koa ny any Katso a efa anatin'ny fanamboarana tanteraka mihitsy ny vodivorona sy ny ANS anaovana ny resaka natation efa en pleine œuvre sy efa mamaraparana daholo rehetrarehetra zany hoe amin'ny lafi ny infrastruktura zay nitaritana resaka sy ny voizina resaka hoe tsy ho vita teo zany a dia efa ao anatin'ny famitanana azy tanteraka. Ao anatin'ny fanaraha-maso ny fikarakarana ny ilalaon'ny Nosy eto an-toerana hatrany ny komite iraisam-pirenena misana ny ilalaon'ny Nosy raha ny fanazavana efa nitsidika izany ny herinandro lasa teo ny ekipa avy any La Réunion ary mankasitraka tanteraka ny fanomanana izay hitan'izy ireo maso teto an-toerana raha ny fanazavana hatrany. Ny herinandro avy izao kosa ny ekipa ny Nosy Maurice no hitsidika eto Madagasikara. Vao afaka omaly no lasa ny délégation-n'ny La Réunion zay nisy olona teo amin'ny 5,000 teo nisy ny chef de délégation ny chef de mission ny responsable ny accréditation ny transport médical sécurité ny iona tamin'ny membre ny comité d'organisation rehetrarehetra ary manana message izy a azoko omenanareo mpanao gazety zay satisfait tanteraka ozy izy a tamin'ny fionana sy tamin'ny qualité ny organisation zany a raha ny zavatra hitany zareo eto tamin'ny zareo nandinaka ty.
Fanarantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo fa mpanangom-bokatr'aroa no notafian'ny Jiolahy mitam-basy vita tany androany tokony tamin'ny enoran-tsasany maraina tao amin'ny tanàna ny Miadamanjaka ao anatin'ny fokontany Tsiamboibary ao anatin'ny kômina sady distrika ny Soavinandriana tonga hividy vokatra toy ny fanaony rehefa androtsena ireto mpanangom-bokatr'aroa vavy ireto no nanatona ny lehilahy roa sy nambanan'izy ireo basy nitaky ny vola rehetra ireo mpanao ratsy tamin'izany ka vola mitotaly 5,700 ariary no lasan'ireo Jiolahy tamin'izany taorian'ny fampandrenesana ny zandary niditra tamin'ny fanarahan-dihy ny zandary ary nisy ny fifandonana teo amin'ny rotonda maty voatifitra ireo Jiolahy ireo ary tafaverina amin'ny tompony manontolo ny vola nangalarin'izy ireo vaovao narafitry anitra halalarisoa. Tokony tamin'ny enin'orasasany maraina androany no niseho ny fandombanin'ny Jiolahy mitam-basy ny vehivavy roa mpanangom-bokatra tao amin'ny tanàna Miadamanjaka, fokontany Amboibary, ao amin'ny kômininy Soavinandriana, distrikan'ny Soavinandriana. Mpanangom-bokatra rehefa androtsena any an-toerany ireo norobain'ny Jiolahy ireo ary maro no nahita ny zavanseho androany. Zavatra miseho tamin'ny ao amin'ny enin'orasasany maraina teo a nisy kolektera ary zay niaraka tamin'ilay kolektera teo a ifampirisaka varotra. Tonga teo dia nisy bandy olahy bany a tsy fantako hoeviana dia nitangavany dia nitondra basy dia tonga dia nanafika dia avy eo izy a tonga dia nanondro an'ilay vehivavy ankoro tompom-bola dia aizy amin'ny vola dia niaraka ny basy moa izy amin'iny dia rehefa nitondro an'ilay basy dia name vola ilay madambodo dia avy eo ndray izy a nikena an'ilay ramatoray hoe azy koa ny vola dia nafaka ilay ramato koa ny vola atao anatin'ny lambany dia efa azo ilay vola dia lasa izy nitsoka dia rehefa nitsoka izy a dia niantso président mpokontany zahay dia président mpokontany niantso ny zandarme. Vola saika hividianana vokatra 5,700 ariary lasan'ireo Jiolahy araka ny nambaran'ireo lasibatra. Le zandrinay eo amin'ny 5,000 teo angamba. Ianareo firy tapitrisa? Telo tapitrisa latsaka kely teo fa telo tapitrisa e telo latsaka namidy kredi zany fa tsy hoe fitaverina aminao daholo vola efa tafaverina daholo. Taorian'ny fampandrenesana ny zandary niditra tamin'ny fanenjehan'ireo mpanao ratsy izy ireo ary lavo mibaly ireo olon-dratsy roa. Dia rehefa tonga zandary dia nifanenjika tamin'ny zandarma dia tany zareo no fanenjika sy ana dia fampitifitra dia zao lavo ny mpangalatra sy mpandroba miandro atandra tonga fitaovam-bebiana mahery vaika. Tafaverina manontolo tamin'ireo mpanangom-bokatra ihany koa ny vola voaroba. Vonin'andony volan'ireo mpandraharaham-pikojalalana ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola ary efa tonga any amin'izy ireo ny antotantaratasy feno raha ny fanazavana azo teny Antaninarenina. Ny fandoavana ny volan'ny mpandraharaham-pikojalalana izay nahato noho ny fisian'ny fitsiriana ka nahitana asa tsy tomombana na tsy natao mihitsy araka ny nambaran'ny Florajoel nandritry ny fandarana manokana ny alahadenina ambin'ny folo Jiolahy lasa teo ary nanomezan'ny toromarika ny andoavana izany fanampanazavana eo amin'ny sariny ary fidirakoto manalina. Anisan'ireo atao tantaratasy be mpanaramaso ny fandoavana ny volan'ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fanamboaran-dalana nandritry ny fandarana manokana nirahana tamin'ny Florajoel ny alahadenina ambin'ny folo Jiolahy lasa teo nanambarany fa misy ireo mpandraharaha izay tsy nahatanteraka tsaka ny sian-davany ny asa nampandraiketana taminy. Misy ihany koa ireo tsy nanao ny asa mihitsy akory taorian'ny fitsiriana. Nanome toromarika ny filoha nandritra izany fa loha ao anatin'ny folo andro ny volan'ireo mpandraharaha na vita araka ny tokony ho izy ny asany. Betsaka ny olona manoratra tsy amiko, tena marina izany. Betsaka ny olona mitaraina hoe izay efa navita asa ary ny zavatra olana misy dia lasa voasazy daholo ny olona rehetra. Ka eto amin'nyteny satria miteny ianao betsaka ny olona nanao fandarana atao aminao a fantatro fa mijalira olo ireo. Ary eto zany ato ministra ny finansa ao ny tompony andraikitra tsy atokony a jerevo ireo olona ny ministra ny travaux publiques ireo olona zay a nanao ny asa tsy rambina tonga dia faiziny fa zay nanao asa tsara kosa dia aloha daholy. Raha nanontaniana mikasika ny fandoavana ny volan'ireo mpandraharaham-pikojalalan-dreo ny eo anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny tetibola dia namaly fa mbola tsy tonga eny amin'izy ireo ny antotantaratasy feno sy ara-dalàna amin'ny fandoavan'izany. Miandry ny fahatongavan'ireo antotantaratasy ireo arak'izany ny ministera vao afaka mandoa ny volan'ireo mpandraharaha ity volo ity izay mitetiny 4,000,000,000 ariary raha ny nambaran'ny Florajoel. Atreto a dia mbola miandry ny dosie avy any amin'ny fera izahay avy any amin'ny fondrotier zany dia revo régulier mipiesaka tonga ty aminay a dia mantanteraka ny paiement zahay disponible amin'ny vola ato aminay. Raha vo régulier ilay piesy aterandry zareo dia manomiditra amin'ny procédure de paiement zahay. Ratsahivina
namoaka ny ministera tamin'ny fahadimin'ny volana mi telo amby roapolo sy roa arivo teo fa ny telo amby fitopolo isanjato mpanatanteraka asa ho an'ny fanjakana antsoina faobe hoe prestataire no voalovola tao anatin'ny herinandro zany hoe mpandraraha miisa efatra sy fitonjato sy telo arivo sy ray alina ary mitetina fito amby fitopolo sy dimanjato miliara ariary ny volana loa tamin'izany. Misa efatra ireo lalam-pirenena sokajy voalohany atao laharam-pamehana ny fanamboarana azy araka ny tatitry ny ministera ny asa vaventy. Anisan'ireo lalana simpanamboarana ny lalam-pirenena fahefatra efa manomboka amin'izao ny asa fanamboarana izay natomboka amin'ny tapitanana ny Mahitsy fa matsimbola avy amin'ny banky iraisam-pirenena no anatanterahana ny asa araka ny fanazavana. Misy ny fenitra takinina n'ireo asa atao amin'ireo lalam-pirenena raha ny fanamariana hatrany tsisy kosa ny fahatapahan-dalana mandritry ny asa fanamboarana. Fanazavana tantery ny Mamitiana Andriambolila. Tafiditra ao anatin'ireo laharam-pamehana amin'ny asa fanamboaran-dalana ireo lalam-pirenena sokajy voalohany dia ny lalam-pirenena faharoa, fahafito, fahaenina ary ny lalam-pirenena fahaefatra na famatsiam-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena ny fanjakana malagasy ho fanatanterahana ireo asa ireo. Raha ho an'ny lalam-pirenena fahaefatra, manomboka eo an-tapitanana ny Mahitsy eo amin'ny 520 kilometatra hatrany Andranolava eo amin'ny 5500 kilometatra ny asa fanamboarana. Tafiditra ao anatin'izany ireo lalana nisy fahatapahana tao aorian'ny rivo-dozan'ny Fanjimby sy ireo ampahan-dalana tena ratsy loatra. Ity asa mandeha amin'izao ity moa izany dia tafiditra ao anatin'ny tetika asa serka ao amin'ny PDDR izay fatsihan'ny banky iraisam-pirenena vola. Izany tetika asa izany moa izany dia manomboka eto Mahitsy araka ilay teneko teo eto amin'ny PK 28 ary mifarana eny amin'ny PK 505 any amin'ny tanànan'ny Andranolava. Natao laharam-pamehana ao anatin'ity tetika asa ity dia ny voalohany fanamboarana ireo ampahan-dalana rehetra izay misy fahatapahana tao aorian'ny fandalovan'ireo rivo-doza maromaro sesesy teto amin'ny firenena ary koa fanamboarana ireo ampahan-dalana rehetra izay feno fahasimbana sy ireo teboka mainty izay manahirana ny mpampasan'ny lalana amin'izao fotoana izao. Manara-maso tsy tapaka ny asa etỳ amin'ny lalam-pirenena fahaefatra ireo teknisianin'ny ministeran'ny asa vaventy efa mipetraka ny lamina rehetra iantohana ny fahafahan'ireo fiara mivezivezy indrindra ao anatin'izao fotoana ny fiaranan-tsasatra izao. Tsy hisy ny fahatapahan-dalana hatramin'ny faran'ny volana novambra foana tokony ahavitan'ny asa rehetra. Ho arahantsika ary izao ny resabe. Infocom SEG mampiseho anatin'ny pejiny sekoly ambonin'ny zandarimaria lanonana ofisialy famoahana andian'ny mpiofana. Mitotosaina anio fa efatra amby roapolo jolay telo amby roapolo sy roa arivo ny lanonana ara-pomba ofisialy famoahana ireo mpiofana tao amin'ny sekoly ambonin'ny zandarimaria pirenena tao Moramanga izay avy eo amin'ny andiany 27e CSC, 47e CAO, 60e BPI ary 36e SMP. Tonga nanome voninahitra ny lanonana ny jeneraly ministra ny fiarovam-pirenena, ny kolonely ministra ny asa vaventy, ny jeneraly sekretera mpanjakana mihodidin'ny zandarimaria sy ny jeneraly lehiben'ny etat-majorin'ireo tafika ary ny jeneraly komandin'ny zandarimaria pirenena sy mipiaradia aminy notronin'ireo fianakaviana maro. 27e CSC na cour supérieur de commandement izay miisa efatra ambin'ny folo miralahy ka efatra togolais. 47e CAO na cour d'application des officiers misa 5 menadahy ka efatra ny vehivavy ary telo togolais. 60e BPI na brevet professionnel du premier degré na tratra enina amby 80 menadahy ka efatra amby 30 no vavy. 36e SMP na stage militaire et professionnel izay feno 8 menadahy ka 30 no vehivavy. Ny herim-po ananan'ny fibaikonan'ny sekoly izay tarihin'ny jeneraly Herinaina Rabemanjara sy ireo mpampiofana ary ny ezaka ataon'ireo mpiofana tsiraray no tovoka tsara ka nafana namoaka azy ireo.
irarina mba ho tsara mihoatra izany ivokatra azy rehefa eny an-kiantsa taorian'ny famoahana ofisialy azy ireo na nolorana laharamboninahitra vaovao ary marim-pakasitrana ho an'ireo mendrika indrindra dia nirosy tamin'ny mahatsoaramiaramila namanao ny zandarimaria tanindrazana sy lalàna kompetanse dinité polisy pirenena malagasy mampiseho anatin'ny pejiny dia rsp antsinanana fikambanana aff posta vigi miisa 350 no indray nytokanana tao Tomasina hoentina miaro sy manampy ny vahoaka ny atoerana manakaiky an-tranony vahoaka amin'ny polisy pirenena ho Tomasina satria miisa 350 ireo trano vigi de polisy notokanana hitoeran'ny polisy eny anivon'ny fokontany izany no tao dia hoentina miaro sy manampy ireo olona eny amin'ny fiarahamonina sy ametrana ihany koa ny fandriampahalemana maharitra izay fanampina mipetraka ny fitondram-panjakana isaorana manokana ny fikambanana aff andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana izay nanamboatra ireo trano rehetra ahafahan'ny mpitandro ny firminana manoy sy manatsara ny asany ny fitaovany tota torsa minota ampiasainao anatin'ny trano kosa dia efa nomanin'ny polisy hoentina miasa avetrany tonga nitokana izany moa ny tale jeneralin'ny polisy pirenena izay nysolotena ny ministry ny filaminam-bahoaka niaraka tamin'ireo lehiben'ny polisy ary olo-manan-kaja sy olom-boafidy isan-tsokajiny ao amin'ny faritsy Tomasina infoko amin'nysaiko mampiseho anatin'ny pejiny filazana azalambo rakotondratsiry selestin dinjakavelo dilebratsy dirasta rara assasinat série d'enlèvement ecd gabezi gène loatra mangoro 034 83 446 80 vaovao faran'ny fil d'info ofisial mampiseho anatin'ny pejiny mitolo-batana omaly ilay vehivavy nanindronantsy ka nafatiny vadi ny mpitandro ny filaminana tao Sambava nezahana noentina teny amin'ny crr bespak fa tsy tany intsony ny ainty farany tsy mbola fantatra ny antony nanosy ilay vadiny namono azy chasse info mampiseho anatin'ny pejiny efa ofisialy fa lasa-panazatra mpanampiny mpilalao U19 ao amin'ny paris fc ibita na ilalaina nomenjanahary voanazo ny bf na ny brevet d'entraîneur de football izy tamin'ity taony ity tsy nanafina izy fa tena sahirana tamin'ny toerana farany nisy azy teo mpilalao barea izy no lasa staff amin'ny andron'ny nicolas dubuis nefa ireo mpilalao samy namany daholo taorian'ny fifanana dia nazava tamin'ny fomba fiatrehana izany sas info mampiseho anatin'ny pejiny twitter niovao x.com nanapa-kevitra i elon maska izay tompon'ny twitter fa izay no anara vaovao entin'ity tambazotra tserasera malazy ity manomboko izao raha toka ny twits ny tena nampiavaka ny twitter hatr'izay dia androso tolotra vaovao afa ho an'ireo mpanaraka azy ireo amin'ny x.com toy ny audio video messagerie paiement et opération bancaire izany dia mety ho noho ireo faty antoka maro atrehan'ny ty orinasa ity sy no ilay tambazotra mpifaninana fritz amin'ny meta izay efa manana mpampiasa mihoatra ny zato tapitrisa vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra ny alan'ny asany avy i maty sy pa prior namidin'izy ireo avokoa ihany koa ny fananany ary ny vola azo rehetra dia nanaovan'izy mivady tour du monde niaraka amin'ny zanany menata ny 5/10 jolay teo no nanomboka ny dia izay nilan'izy ireo tao Londra firenena miisa zato eoropa moyen orient azia afrika amerika no tsidihan'izy efa mianaka eto mandritra ny 5 taona entiny anentanana ny olona najasika ajy ny tontolo iainana ny dian'izy ireo izao sy anehona ny ankaton'ny zavaboary ho tisika hatrany ary ny fampalalam-bao vao ao anatin'ny fanatsarana ny sehitry ny fambolena sy ny famokarana angovo ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny tetikasa talaky be sy ny tetikasa angovo izay raha namana totosa amin'ny governemanta frantsay
Mbola anisan'ny olana goavana ho an'ny tontolo ambanivohitra ny tsy fananana herinaratra izay mampikatsy ho sehatra maro samihafa. Etsy andaniny fivavahan'ny toetrandro izay mifandraika amin'ny vantana amin'ny tsy fahatomombanana ny fambolena amin'ny alalan'ny vinana petraky ny fitondram-panjakana mikasika ny angovo ho an'ny daholobe sy ny firosonina amin'ny fahavitantena ara-tsakafo dia misy ny fifanarahana ara-bola telo sosina ny aran'ny Madagasikara amin'ny Agence Française de Développement na ny AFD ho fanatsarana ireo sehatra ireo. Fanadiadiany Elsa Herman eo amin'ny sarin'ny Ekranefson. Ankoatra ny fahatapahan-jiro lavareny amin'ny toerana maro eto an-drenivohitra sy ny amin'ny tanàna hafa eto Madagasikara dia misy ihany koa ireo faritra izay miaina tanteraka ao anatin'ny aizina ary mbola tsy nisitraka herinaratra mihitsy. Eny amin'ny tontolo ambanivohitra no anisan'ny voankasika izany. Mbola mitentina enina amby enimpolo amin'ny zato miliara ariary amin'ny alalan'ny fifanarahana ara-bola tamin'ny AFD no entina ampiroboroboana ny tetikasa angovo. Toerana ambanivohitra amin'ny faritry Melaky, Menabe, Atsimo andrefana, Androy ary Anosy no hisitraka famatsiana herinaratra. Misy somary faritra avaratra dia midina aty amin'ny atsinana Anosy aty dia somary midina kely atsinatsinana fa matetika amin'ny toerana misy fahefa-mividy ambonimbony zany satria misy mahazokarena ary ny kalitao tsara entiny dia misy mahazokarenany. Ny ity tetika asa ity indray dia hisitraka faritra maro ohatra hoe ny Melaky, Menabe, Tsimandrefana, Anosy ary Androy. Ireny koa zany dia telopolo amin'ny zato araka ny tenena teo no tontolo ambanivohitra, zany hoe commune rurale zany fokontany hisitraka ny angovo amin'ny tontolo ambanivohitra. Lasibatry ny fiovaovan'ny toetry ny andro ihany koa ny tontolo ambanivohitra ka mitarika ny fahosan'ny fambolena izay fotom-piveloman'ny mponina eny an-toerana. Kommuna dimy amby roapolo amin'ny faritra Anosy no notsongaina ampiarana ny fanatsarana ny fivoaran'ny fambolena isan-karazana any an-toerana amin'ny alalan'ny tetikasa talaky be izay mitentina roanjato miliara ariary. Mantsika izany mandroso fomba famokarana vaovao izay manaja ny tontolo iainana ary koa fahafahantsika koa miatrika ny noavy ny mivariky ny manankareny tsika fa nefa ny amin'iny faritra atsimo iny anisan'ny azondretraketraka fivoahan'ny toetr'andro zay anika ny olombelona zany tsy maintsy voateriteo mikasika le fanimbana le tontolo iainana. Nanatrika ny fisantarana ity fifanarana ity ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola Rindra Asimbelo Rabarniriny Arson. Aujourd'hui pour la signature de trois conventions qui concernent les secteurs les plus stratégiques de ce pays, à savoir l'énergie, l'agriculture et l'environnement. Des secteurs qui sont prioritaires pour le développement durable et inclusif de Madagascar. Deux de ces conventions concernent le projet d'électrification rurale dans les régions de Melaky, de Menabe, d'Atsimandjefan, d'Anjoun et d'Anous, et s'inscrivent dans le projet dénommé Angrove. Si la première convention relève d'une convention de prix d'un montant de 22 millions d'euros, la deuxième concerne une convention de dons à hauteur de 8 590 000 euros. Le projet Angrove s'insère dans le programme national de la politique sectorielle énergie. Nanome vonahitra ny fotoana ihany koa ny mazovon'ny Frantsa eto Madagasikara sy ny avy eo anivon'ny vondrona Eropeana. Amin'ny alafim-baovao afatanteraka kosa dia misy amin'ireo teraka avy eo amin'ny Grand Sud-Est no iarany antsonjay amin'izao fotoana izao. Raha ny fanambaran'izy ireo anisan'ny raharaha mafana tamin'izany mikasika ny fitorianany taleha jeneraly Knaps ary amin'izao ihany koa ny fitorianany taleha patry ny arenany kibon'ny tanitra ao Alolotra Mangoro. Manao antsoavy manoloana ireo antsonjay mahazo ny teraka Grand Sud-Est araka izany ny fikambanana antaisaka nandritra ny fanandresaka izay nataon'izy ireo androany ka nanatrika izany sy Belarandriamazava sy Fetra Andriamananjara. Raha ny fahitan'ny fikambanana antaisaka ny toetra raha dia anisan'ireo hiara ny antsonjay niteraky ny Grand Sud-Est amin'izao. Tranga nisongadina ny mikasika ny talentin'ny rahan'ny Knaps izay nahiditra amponja vonjomaika ka efa nahazo fahafahana. Anisan'ny raharaha mafana ihany koa ny mikasika ny fitorianany taleparitry ny harena kibon'ny tany ao Alaotra Mangoro na mpidirina amponja vonjomaika ihany koa ity taleparitra ity ary iaraha-maso ara-pitsarana ny vadiny amin'izao fotoana izao noho ny fitoriana nataon'olo tsotra momba ny resaka fitrandrana renaky ambony tany tao antoerana. Efa nisy resaka nataona ihany koa manoloana anareo antsonjay mahazo ny zanaky ny faritra naiza naiza no misy azy naiza naiza mipetrahany ninina ny andraikitra zay raisina
efa nazaraina teto raha mikasika ny le directeur ny minina tao Ambatondrazaka tamin'ny fotoanan'ny COVID no nisehoany raharaha zay nanenjehana azy amin'izao situation exceptionnelle mesure exceptionnelle nandeha ny baiko ambava tsy antsoratra nanatanteraka izy tsy izy rery no nanatanteraka fa ny Madagasikara ray manontolo a amin'izay direction ny minina nefa dia izy rery no voakapoka maritoa ka nidirana ny amponja ary ny vadiny atao contrôle judiciaire ny mba hanomezana fahafahana vonjy maika anio directeura io a rehefa mandalo amin'ny chambre d'accusation ny dossierny tsy hitsabaka amin'ny instruction zahay hain'ny fanjakana ny ataony hain'ny fitsarana ny ataony manao antsoavo manoloanan'ireo antsonjay mahazo ny teraka grand sud-est ny fikambanana nandritra ny valandresaka nataon'izy ireo androany raha toa ka misy kosa ny mahita fa tsy tokony ampifandraisana amin'ny fiaviana na ny firazanana ny toe-javamisy miompana amin'ny raharaha ampitsarana ho arahantsika kosa ary zao reo vaovao tapatapany efa manomboka ny fandraisana ny fiarahamonim-pirenena handray anjara amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana anisan'ireo tafiditra anatin'izany ny fiarahamonim-pirenena ny asin'ny fankatiavany akoatra ny fidirana an-tsehatra amin'ny fandraisana andraikitra eo amin'ny lafin'ny politika misana ny fampandrosoana ara-tsosialy ihany koa ny fiarahamonim-pirenena antony hanatanterahany antsika samihafa any anaty fiarahamonina indrindra mponina sahirana akoatra ny fanatanterahana didipoatra fobe teny amin'ny faritra iva toanambody ranao pifilo eto andrenivohitra sy teny Antananarivo atsimondrano manampy amin'ny fampiroboroboana ny fambolena ity fikambanana ny asin'ny fankatiavana ity faritra efatra mbola ahitana ny firongatry ny lefakozatra eto Madagasikara ny faritra Analamanga Vakinakaratra aloatra Mangoro ary atsimo andrefana nanapa-kevitra amin'ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka fa irosan'ny fanatanterahana ny antsika fanaovana vaksiny faobe ho an'ny sokajy taona rehetra izany hoe manomboka amin'ny zaza ka hatramin'ny olon-dehibe manomboka rahapitsoka hatramin'ny zoma izao tsy misy ahina ny fanatanterahan'ity vaksiny ity izay atete eo amin'ny vava hoy ny mpitsabo misy an'ilay vaksiny faobe ataon'ny taon'ny fanjakana ny atao ministera amin'ny fahasalamana dia atao daholo zany a ny voateraka ka hatramin'ny olon-dehibe atao daholo mihitsy amin'io fa tsy hoe ny ankizikely fotsiny dia atete anatin'ny vava indro mitetery zay dia ampy nahoana moa zany ny atao daholo nyetrarehetra satria misy lay antsoina hoe porteur sain zany hoe lay hoe mitondra n'la polio ny olona fa tsy marary dia mety mitondra n'izany daholo na iza zao ary mety mitondra n'izany dia zay mahatonga n'lay atao vaksiny daholo satria tsy mitsahatra mbola mivezivezy foana zany la polo ratsy rehetra mihitsyny miaraka atao an'ilay izy dia tana mafy be mihitsy zany rehetrarehetra mihitsy na lehibe voateraka kely voateraka hatramin'ny lehibe anao an'izay vaksiny izay manomboka rahapitso talazaka hatramin'ny zoma zany mbola ao anatin'ny fotoana fanatanterahana ny famoranany zazalahy ny volana jolay satria mbola ao anatin'ny vaninandro ririnina betsaka nyvoaka malagasy nefa ny tsy ampina tsy manana ny oentimanana anaovana izany ka miandry famorana faobe vao manao asoavana tena marina zany ny any an'ity mihitsy satria ity zany mbo ohatrany hoe sady fanampiana no anina izy zao nahazo kilalo kely miaraka amin'ny tomobile kely basy ny andry ala izy satria efa fiainana efa iraha mahita hoe mafy de efa zazalahy telo amby roapolo isa avy eo anevon'ny fokontany avaratanana nambomanarina no misitraka afamorana afobe izay nikarakarainy avy eo anevon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ao an'ny boribory tany fahenina ny faran'ny herinandro teo
Fa vao ny fanatanjahantena amin'ny tananja basketball vao hositra ho tompon-dakan'i Madagasikara amin'ny sokajy vehivavy io 14 ny Lucas de Roa Analamanga. Resin'ny Lucas de Roa Analamanga tamin'ny sa 4:30 no 4:30 ny sport akademika Analamanga tamin'ny lalao famaranana. Nahemitra amin'ny fotoana manaraka kosa ny lalao famaranana ho an'ny sokajy lehilahy no nisa vorovoro nateraky ny fandraisana fepetra entitra mikasika ny fanaraha-maso ny alataona efa nyravina izany nisa vorovoro izany ho ny filohan'ny liga Analamanga ary miantso ireo mpitantana klub izy hametraka ho laharam-pahamianatra ny lafiny fitaizana na izany filohan'ny liga Analamanga fa hanoetrany ny fandraisana fepetra entitra eo amin'ny fisian'ny alataona. Nambaran'ny filohan'ny liga Analamanga ihany koa fa mandray mpandray ny fifaninana fotsiny izy fa anjaran'ny federasiona kosa ny lafiny teknika sy ny fandaminana ny fifaninanany arahary. Ny ekipan'ny Lucas de Roa Analamanga manao fotsy amin'ny sary sy ny ekipan'ny Sport Akademika Analamanga no niatrika ny lalao famaranana ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny sokajy vehivavy U14 ho an'ny taranja basketball. Nandresy tamin'ny sady 4:30 no 4:30 ny Lucas de Roa Analamanga ka vohositra tompon-dakan'i Madagasikara U14 sokajy vehivavy. Nisy kosa ny savorivory tamin'ny sokajy lehilahy ka nahemitra amin'ny fotoana manaraka ny lalao famaranana. Nisy tokoa ny fandraisana fepetra entitra mikasika amin'ny fanaraha-maso ny halatra taona ka izay no nitarika ny korotana. Efa nyravina amin'izao izany savorivory izany ho ny filohan'ny ligana Analamanga. Ny nahatonga an'ilay olona laloha amin'ny ankapobeny ange dia ilay izy fahitanay azy a misy hevitra tsy nitovizana atao hoe izay ngamba ny tena marimarina kokoa ary izay hevitra tsy nitovizana izay a no nanjary ny lasa ny vohy zavatra hafa ka izay no ohatrany hoe somary nisy a fisavorovorona kely nefa avy eo moa ilay izy ny lamina ihany a satria nisy kloba zao izay tena anisany hoe voalaza tao anatin'ireny ataontsika hoe resadresaka nandeha ireny a ny alandarina zany a taty amin'ny farany a ilay kloba izay everina fa efa mamasady a olana amin'ny ankapobeny zany izay fialana an'ilay klub izay a ary isaorana azy a satria natsapa zany izy hoe raha ohatra ka tena mitady ny tombontsoa amin'ny basketball tsika zany a dia nanao fandeferana zany a ny kloba salamizany a ka dia isaorana azy ilay izy. Nisy ny ekipa nandefitra ho fitsinjovana ny fifaninanana ka nanapa-kevitra ny alandarana ho an'ny sokajy lehilahy ny ekipa lehilahy U14 Sport Academics io nandray ny fanapaha-kevitra io. Izay moa izany dia miezaka manaraka ny lalàna velona dia miezaka izay a hitaiza ny ankizy mba hanara-dalàna ho amin'ny fampanarahana ny taona. Rehefa somary nisy hitanay amin'ny fomba fijery ivelany ny mpifanandrinataninay dia nametrahana réclamation. Ny réclamation moa izany a misy vola aloha ny anaovana testa izay manontolo ny andoka ny testa. De tsy voasay ihany nampanao testa fa ny NBE zao nampanao testa CRCS tonga ny CRCS nanao testa de le anao miampiantso ny testa no miantoka ny vola. Rehefa nampanatsona ny mpifanandrina taminay a kotsa ihany ny tonga fa tsy mety nanao testa izy tsy haiko moa ny antony fa anazy izay. Manome fotoana ireo mpaka fifanatanjahantena ny sabotsy 25 jolay izao manomboka amin'ny 20:00 ora atoandro eny amin'ny kianja sintetika Andoalo ao anatin'ny hetsika body step. Ny ekipan'ny Lion Force hiavaka ny hetsika noho izy atao ankalamanjana ary ao anatin'ny ambiance tanteraka azo ny rehetra atao ihany koa nefa ny mitaiza vatana amin'ny andavanandro ao amin'ny Lion Force etsy Andrefanambojanahary ary indrindra amin'izao fotoana ny fianatsasatra izao. Misy ny fitaizam-batana manokana ny fikotranana iarahana amin'ny besiny maro ary misy ihany koa ny sona iarahana amin'ny coach Matianina izay samy anolorany Lion Force fianambidy avokoa anomezana fafampo ho an'ireo ty fanatanjahantena rehetra na lahy na vavy na kely na lehibe fanampanazavana. Efa somary efa elaela ihany izay no tokony efa nandeha ny sixième édition ny body step a dia tonga tia ny fotoana satria betsaka amintsika ny efa miandry an'izay fotoana izay. Amin'ity somary avaka kely satria andeha ety amin'ny plein air tsika eto amin'ity kianja ny terrain synthétique eto Andoalo ity sady manalazo vita baka no analazo be tsika satria hiavaka kely arak'izay hoe zavatra mbola tsy dia nisy izay hoe ety amin'ny toerana tahaka izao nanaovana an'ilay body
step. Amin'ny asabotsy 25 Jolay izao zany, izany amin'ny sabotsy avy izao, amin'ny 20 taona dia eto fotoanantsika. Izy io dia tsy anafahana fa afaka tonga daholo na ankizy na lehibe na lehilahy na vehivavy ary izay anentanana foana ny ato amin'ny Lion Force moa dia manentana foana hoe andao anao sport dia anisan'ny izay no mampiavaka kely an'ity hetsika andihan'ny fahaenina amin'ny événement Podistep ity. Teo aloha moa izany dia eto amin'ny palais de sport teny amin'ny gymnase izany hoe tao anaty trano foana tsika dia miavaka kely amin'ity. Ny toromarika dia mitondra kasikety ihany satria sao dia mafana ohatra ny andro hoany ny andro dia somary mamaimay kely. Ny fisoratana anarana dia efa misokatra amin'izao fotoana izao satria araka ny hitantsika foana rehefa manao tsika dia mbola voafetra le toerana dia efa misokatra ny fisoratana anarana izay 7 ariary monja ny fandraisana anjara. Afaka alefanao miantso anao hitanao fa misy numéro misoratra eo amin'ny écran antsika io dia afaka miantso ianao dia mahafantatra an'izay. Izy ity koa dia tsy anavahana hoe membre na tsy membre fa afaka tonga daholo ihany na olona izay tianao sport na efa mpanao sport any ambadika any ianao fa matehanandrana an'izany hoe manao any izany hoe manao body step izany dia tsy anavahana an'izany izy fa afaka tonga daholo fa raisinay daholo ianareo fa mila misoratra anarana mialoha satria teritery dia toerana izany. Ho antsika izay te hiena ao anatin'ny fotoana fohy dia isy challenge ho ataontsika ho an'izay mazoto ho an'izay mazoto izy satria isy sivana ho atao misy olona eo amin'ny 5 na ataontsika hoe 10 anaovantsika challenge izay hitantsika foana ho anatin'ny fandarana eo moa izany ny fivoaran'ireo satria ao anatin'ny 2 mois anaovantsika izay challenge izay dia sy ho anao izay vonona sy mazoto izany te hiala amin'io kibo be anao io te hiala amin'io vatana ngeza be anao io dia afaka tonga ianao mandeha manontany renseignement mikasika an'izay eo amin'ny Lion Force satria vitsy dia vitsy ihany le toerana le olona ho raisina satria misy mbola sivana ho atao amin'io fotoana io izany ka anentanana anareo izay miantso foana hoe ahoana fanenam-batana aingana dia ho avy amin'izay tsika anao an'izay programme izay izany hoe manomboka izao anao dia afaka manatona Lion Force eo amin'ny 3 frères andevanambojanahary na miantso mivantana avy hatrany. Lion Force moa izany tsy hoe manao body step ihany fotsiny na manao karazana hoe événement ohatra izao fa manana salle de sport feno materiel be da be, misy materiel musculation ahitantsika kotrana be da be ho an'ny rehetra sahaza ho an'ny rehetra. Tsika amin'izao ririnina izao mila tsembotsemboka, mila tena mafana be dia ao anatina promotion ihany koa izao ny sauna satria manao sauna izany lafolafo fa ato amin'ny Lion Force dia 5000 ariary monja, 5000 ariary monja ny séance manao sauna izany. Manasantsika rehetra ary izao anaraka ny voambolana. Androany dia ny voambolana hoe be didididry indray ny voambolana ampiasaina sofatarina androany. Ny hevitriny hoe be didididry dia be taraina na koa be nainaina. Amin'ny teny frantsay ny antsika anazy dia hoe gignard. Voambolana azo ampiasaina tsara ohatra rehefa amin'ny teny malagasy. Ao anatiny ity fizateny manaraka ity. Be didididry ny amin'ny tabatsotra tserasera sisa no azon'ny olona tao. Maloana ny fisian'ny fatapahanjiro lavariana izay mbola mataona vao ahitamba olana maharitra raha nitatitry ny tompony andraikitra. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra ao anatin'ity feza teny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Manao toetra anjaza izy iny be didididry isaky ny mandalo olana. Manoatra noho izy rery ny manana olana eto ambonin'ny tany ho le mpiraimonina momba azy na koa hoe rehefa tsy manaiky hitsy mihitsy izy dia tsy maintsy manao tatra amin'lehibe ihany ny mpiara-miasa ianjadiany tsy fetezana. Koka tsy hametsiny hoe be didididry rehefa tonga amin'izay ny mpiara-miasa. Rehefa izay ry ny fatatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro ity voambolana hoe be didididry ity rehefa amin'ny teny malagasy araka ny tokony ampiasana azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Manasantsika rehetra ary izao anaraka ny eo ara hoe ndao misambatra ampifaliany miaraka amin'ny vokatra be otrika ihany tovonasoa tratry ny saramanitra iaby rinay e mitrizazy miasa ho anjaza sy mivahoaka malagasy sy ny rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao premier plus miatsara trany ho an'ny fahombiazanao premier plus dans la vie il y a les premiers et il y a les autres.
Sy ny ireo triravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magazan-dofo TB Orisk Box 3, Antananarivo naby ny farmasia Pergola. Sy ny vaovao be, vaolinina poudre lavande, sady manitra no mandroatra tsara nefa tsy manimba tanana. Mbola eo foana ilay vaolinina mahazatra antsika, vokatra vita malagasy. Sy ny Orange. Manolotra ho anao. Moteur, santu, action. Dora fnat le tia tanana. Dora fnat. Fnat. Tanana tia. Dora tani mbaneti mo da mban jevan dare zareti ne. Ai. Pse mana nin ne talti tio. Pse nat salama sana sal de diti. Salama senis. Pada nin natap kai san. Kawan. Kalar da pufun. Ai, tis tenke tun. Min. Latsaka le izy. Efa lasa ihany ity. Ilo to de alefa daholy. Tena. Enao ve rangaha lehilahy lehibe izy tsy mahalala menatra? Ka tsy tanako. Adiniko koa le izy tamin'ny maraina tokony efa nataoko tany an-trano. Enao de tsy mba manala mahay mandamina ny programma anao hoe zao zavatra tokony ataonao rehefa maraina. Efa fantatra anao fa tokony andeha ho any MVC de mena na tonga de nandeha tany nandeha meloha. Le tisy voky loatra alina na tonga anio va? Alors regarde, il y a une petite de ma capata loin et ça nous a demandé manque quel loup. Il n'a nulle part sané. Trimis loup, loup de doigt, il est un autre loup. Ah, il est un autre loup. Tiens, voilà, puis d'après moi, la tana voilà, c'est bien là. Il y a un zombie arrive à y aller. Fin de massa, mais pas sans. Mano malu toka la manza ni tsiro. Alors na faisant tite apetra kyo mtanyo ti. Il y a un zombie apetra kyo. Alors regarde, tana mutene. Na alors ma kanem na rati wet kwam solo. Kats tiko tsifoko aparita ke tetiva manjara manaparita ka maluta manaparita ka retinako. Ah, zalo tsimaraka aminao amin'izao zany andana anao ferina dia aloha izay andeha. Ka vetiko anao ty dia any aminareo amintsisy sao dia mba misy patalohany tadany posy ilony any dia indramiko dia reto sasana. Dia any voariny tiva matsara iriny tiva manjara miparitaka le maloto dia mivalana indray ny ankizy kely. Ka tsy mety any an-tsaho nge zany e? Angaha patalohanareo atonina anazy? Atonina io e. Atonina ka misy an'le sortiny ampanofoko anazy. Dia tsara iriny aty izany falao any voariny. Ndao ary zaho. Da ny an-trano voariana. Fa tsy ariana ty. Tangoronona ny lanitra ianao anao zao. Miteraka aretina ny fiparitahan'ny diky. Mialohan'ny voana an-trano. Ataovy aloha izay tokony ho fitainy. Coupé. Dans la boîte. Misaotra antsika rehetra tsy nisaraka tamiko hatramin'ny farany fitiavana Donia kosa izao mbola hitondra ny songadina ho antsika rehetra indray veloma tompoko. Tonga soa indray isika amin'ny fotoanany songadina amin'ity alatsinainy fiandohan'ny herinandro ity ny mikasika ny setry ny fananantany sy no songadina hoentina amintsika amin'ity androany ity sangany Madagasikara ary mitana ny lalana fahatelo eto Afrika amin'ny fanaovana ny karatany faobe ho nitatry ny ministry ny fananjerina ny tany sy ny fananantany Pierre Ulder Ramaholimasy. Anisan'ny firenena misongadina amin'ny fanaovana ny karatany faobe i Madagasikara ty Afrika miaraka amin'ny Etiopia sy Rwanda mipetraka ho modely ho an'ny firenena afrikanina hafa araka izany Madagasikara amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny velara amin'ny filoan-drajoelina sy ny vinany izay arakaratany hatramin'ny roa tapitrisa ho an'ny taona 2020 ary ary. Miparitaka manerana ny nosy ny fanatanterahana ny fizarana karatany faobe ho an'ny vahoaka malagasy ankoatra ny fiainan'ny tany fanolanana amin'ny resaka tany mahatonga ny vahoaka hanana fitonitsaina sy amokatra ara-dalàna ny fananantany ara-dalàna. Tsapany filohan'ny rajoelina izany ka nanaovany ezaka manokana ny fizarana ny karatany amin'ny alalan'ny ministera amin'ny fanajariana ny tany sy ny fananantany. Fizarana karatany izay efa lasa asan'ny fitondrana malagasy manontolo, asan'ny governemanta malagasy manontolo. Araka ny tanjona ny faritana dia hoe ny tany aleo iverina amin'ny vahoaka malagasy manomboka izao. Ny malagasy rehetra ny tokony ty tany ity ary ny malagasy rehetra dia tokony hatsapany izay hoe tena tompony amin'ny alalan'ny fananana tany sy karatany any an-tokantranony ihany. Nampahafantarina ny faritra atsimo andrefana ny loza manamba nateraka ny fananantany tsy ara-dalàna. Fantatsika fa sarobidy loatra ho an'ny malagasy
izany tany izany. Raha mandehantsika amin'izao fotoana dia betsaka ny fianakaviana tsy mifampitena intsony, betsaka ny mpinamana ny tsy mifampiditra hatrany intsony noho ny inona, noho ny tany, noho ny olana amin'ny tsy fahaizana sy ny korontana isan-karazany a mikasika amin'ny izany resaka tany izany. Tompona andraikitra antsika rehetrarehetra ary mahatsiaro tompona andraikitra amin'izany a ny zahay manokana atao ministera fananatany. Efa mandeha manerana ny faritra arak'izany ny asa fizarana karatany sy ny fiarovana ny tanyny vahoaka amin'ny alalan'ny ministera fanajaniana ny tany sy ny fananantany. Misy a ny velirano izay nataon'ny fitondram-panjakana, nataon'ny andriamatoa filohan'ny repoblika ao amin'ny velirano faraikambinykoa izay mikasika ny fiarovana ny zoa amin'ny fananantany. Izany dia fanamby napetraka ny filohan'ny repoblika mahakasika ny mba hisitrahan'ny vahoaka malagasy a roa tapitrisa ny amin'ny azahoana ny karatany a amin'ny ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Izany zavatra izany a dia anisany ny tetikasa ngezabe izay laharam-pahamehana hoentiny ity ministera ny fanajaniana ny tany sy ny fananantany ity mba hahafahany vahoaka malagasy miaro sy tena hoe misetraka ny zoa amin'izany resaka fananantany izany. Nisy androany ny atrikasa nirahana tamin'ny ministera ny fanajaniana ny tany sy ny fananantany ary ny fiadina ny tanàna ny tontolo iary niresahana momba ny ezaka ataon'ny fanjakana amin'ny fananantany. Ary izany koa no manakatsina ny fampalalam-baovao nasionaly amin'nyity androany ity toy ny mahazatra isaky ny alatsinaina nantsika ny vaovaom-paritra aorian'ny vaovao nasionaly. Ny tena kosa mamey fotoananao vao manaraka indray mandra fitafary.